miaina finaritra miaraka amin'ny fanamasina eto amin'ny MCTV irahanao amin'ny Nenso sy ny fiangonana Ziona mahafinaritra. Bokin'ny Isaia toko fa 7 ny andininy fa 7 ka hatramin'ny fa 1:30 izany no anjara teny ho zaraina amintsika eto androany mivaky toy izao amin'ny anarana mahafinaritra an' Jesosy hoe mampahatanjaka ny reraka izy ary izay kely hery dia omeny hery be. Na dia ny tanora fanahy dia ho reraka sy ho sasatra ary na dia ny zatovo aza dia mety ho tafitohina mafy fa izay miandry an' Jehovah dia mandroso hery kosa elatra no hiakarany tahaka ny voromahery hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra andeha izy nefa tsy ho reraka. Raha izao ritmam-piainantsika mirotoroto isan'andro manenjika bus vao maraina alina be vao mody mikarakara mitaiza zaza mampirina ny trano manenjika birao sy ny sisa be dia be miazakazaka lalandava dia izao azo antoka mihitsy fa isy ny fotoana ho reraka isika ary tsy izany ihany ange fa eo koa ny mbola mety hoe fahatafitohinana rahatra eny amin'ny fiainantsika eny fahadisopana ny tenana fivadihana sy ny sisa ireny ary ny tena mandreraka antsika. Nizaniza amin'izao fiainana izao na dia ny tanora fanahy ozy izy nyty tenin'Andriamanitra ity dia ho reraka sy ho sasatra nefa ny tanora fanahy ny tena korazy indrindra manana tena zavatra be dia be ary na dia ny zatovo aza dia ho tafitohina mafy. Ao anatin'izany nefa ny tenin'Andriamanitra mametraka hoe isika senao amin'ny fotoantsika mahay miandry an'Andriamanitra dia hay hanome hery lehibe antsika izy. Isika senao raha mbola mahita ny masoandro miposaka io dia ilaintsika ny miazakazaka, ilaintsika ny matanjaka satria fahasoavana izany mbola velonaina. Aza reraka miandrasa an'Andriamanitra dia azo hery ianao, afaka hiazakazaka ianao, afaka handeha ianao, afaka hanidina ianao raha ohatra ka mahay miandry an'Andriamanitra. Dia hita ianao tokoa ny Andriamanitra dia samy feno voninahitra amin'ny andronao rehetrarehetra anana hery ianao, tsy ho reraka ianao, hiazakazaka ianao ary oatra ny rehetra ianao satria mifanahin'Andriamanitra ny ao anatinao. Izay fatahian'Andriamanitra feno voninahitra.